s'appelle Laz Kumali, mahakasika an'izay ditonga eto zay. Marina fa tsy miprofitan'izao zahay fa nahatra ny Dego, any Lakaka, any Mananjary, any Moramanga nanaovana izao zavatra zao. Miaro ny gasy amin'ny tany. Zay, dia tantarao ny zava-misy ho anareo tompo-tanàna. Izahay zany dia fampetraka teto amin'ny toerana ity tamin'ny 80 zay manomboka teto zany dia anananay taratasy ara-dalàna izay nivitananay ny trano teo ambonin'izany tany zany. Zany hoe raha février zany zay zany zao dia efa eo amin'ny 10 taona eo nefa teto Ampatsakany. Dia manana porofo zany zay amin'ilay olona manodidina anay reto amin'izany zavatra rehetra zany. Ao anatin'izany zay tsy sanatry mipetrapetraka foana teto amin'ny tanàna fa nandoha hetra ara-dalàna. Ny manarakaraka izay hetra zay dia nisy ny zavatra izay nataony rakotra fandrenjerana amin'ny aina izay mpivahiny eto amin'ity tanànanay ity manana fahasahiny olona io fa nividin'ny tany tamin'ny Saimady. Zany tany tamin'ny Saimady zany dia efa nipetrahanay ary nefa nampitana ny trano nefa dia gaga izahay fa manana izy ny tompon'andraikitra momba ny fananana tany tsy midina mandrefy mampandreny voisin fa tonga dia manana izy milaza fa manana taratasy ara-dalàna. Zany aloha zany dia tsy ekenay maro izany satria tokony isy ny tompo midina hoe ohatr'izao. Dia nefa nisy foana zany miady tao anatin'izay rehetrarehetra zay fa ankehitriny zany zay dia voalan'ny zareo tao anatiny no miteo zavatra ohatran'izao. Inona ny zavatra ny Tsangamaly? Dia ny zavatra ny Tsangamaly dia mitondra huissier izy tamin'ny Zoma nisy huissier miteny taminay andro amin'ny 4 arivo izay tsy ahafahanay mihetsika intsony manoloana amin'ny mpanao fanjakana isan-karazany. Rehefa tonga teo ny huissier dia niteny fa sans délai zavatra ameny anay. Le sans délai zany afaka manatanteraka amin'ny fomba rehetra izy na rapitso na rapakapitso androdana anay. Dia rehefa tonga teo izy zany amin'ilay sans délai ny alatsinainy dia izahay efa nampivory olona araka ireny vaovao efa hitanareo manerana ny radio sy ny télé ireny. Dia rehefa tonga izay fotoan'izay dia tonga ny olona niaro anay satria mahafantatra ny situation misy anay eto amin'ny tanàna izay toeranay. Mariana izahay tsy sanatry hoe midonto tamin'olona fa andray aman-dreny be anay teo aloha izy ary efa anaovanay fangatahana fa noho ny afetseny olona io dia dossier anay tompoka ianao dia sasatry ny classé dia mandrak'izao ny dossier anay vaovany ny DG midina. Nefa ny arahany tokony izy efa tokony vita ilay dossier anay fa sasatry ny afen'ny lehilahy io no miketrika izay ataony. Ary tany karazany olona izay mifahana azy eo dia indray efa lafiny dia io anay indray zany nefa ketrehana mity ary ny zavatra iainay tompoko ny iainay eo fa tsy hanananay porofo aloha zavatra tsara efa nandray vola tany aman'olona izy mampatonga anazy manana fahasahina amin'izao zavatra zao izany efa nandray avance zany izy ao anatin'izay. Tsy sanatria hoe izay mameronetona izahay tsy sanatria mipetraka fotsiny fa tena manao fikarakarana fa noho ny vola ampiasaina izy io amin'ny tribonaly. Dia izay izao ny zavatra misy anay ka dia zavatra angatanay moa zany efa tonga eto ny président hoe hiverina aminay ny taninay. Averena aminay ny taninay ray aman-dreninay nanao an'io izahay tsy mipetraka fotsiny misy dossier mandeha zay zareo mahavita zavatra nefa ny tena hoe manontany zay mbola verika ny resaka géomètre resaka fananatany fotsiny resantsika tsy misy na dia fampandrenesana raha hoe izy géomètre midina ka noho izany ianareo dia zao ny emplacement anareo. Fokotany kely indrindra ny mba raha tonga ampitondrana nefa tsy mahavita fampandrenesana amin'ny fokotany izy fa fantatray dia leo amboto lavany ataony olona io aminay. Olona ray mariana etona olona ray manao ny zavatra io olona anankiray ary olona tena fantatray na dia ny adresy na rehefa misoratra aminay aty. Misy mbola nangataka taminay izy hoe alao zay mba hanokitra satria tamin'izany fotoana izany tena mbola kely enitaona zao ny teto dadabeanay sy bebeanay nefa teo talohan'izay zavatra izay. Rehefa ohatra ka nangataka io mamijery ny aina io satria taty ambadika taty izy hoany ny asa mbola veritra ihany nangataka tamin'ny mamanay izy tamin'izany fotoana izany hoe le huissier tonga teo hoe mitondra grosse hoe resinareo le didy avy ny fitsarana mitondra grosse izy fitsarana ny fa izy niatrika fitsarana ve nareo le jugement contradictoire ange dia ny andaniny sekily amin'ny tokony président zany ny procédure dia zao le fanontaniana zao zany zavatra kely fotsiny ho antsika mpitondra fanjakana
fa maninona io olona reto nampandoavintsika hetra nefa mitany tsy azy ny tany zay zao fanontaniana ray. Faharoa, mitondra gros bras le huissier. Le za zany tsy fantako manomboka bado ao fa ohatran'ny force de l'ordre ny manao exécution de décision judiciaire zany police na gendarme. Raha ohatra ka matanjaka le olona manotra de mixte miaraka amin'ny miaramila. Fa tsy haiko hoe ay azo tondrana milisy eto Madagasikara androdana an'io de ao ny raha mifamono gasy samy gasy civil samy civil. Zay nge ny zavatra tiany zareo atao hoe ka mitoboka amitsika ho fitsarana. Mbola ho tenenina foana fa itsika marina fa misy mpitsara hendro ao mpivavaka fa ny zavatra salamy zao tsy mety ary tsy ekena. Efa impila verina hoe azo ataony zary ty zao ny certificat de pourvoi en cassation. De mba tiako hita zany le io nge tokony natolotra anareo le zavatra ty le assignation le huissier hoe avy azy le taratasy izy nanao soumis azy. Ny fomba fanao hoe de tsotra satria za mpiaro ny gasy amin'ny taniny. Raha sy somoany ambadika an'io de vazaha de karana. Fa le gasy kely samy gasy mori apposime. De mitsofoka le gasy de mena vola 50 millions ohatra na 100 millions. De raha manana 100 millions de afaka maka huissier. De afaka mividy mpitsara sasatsasany. Zay mpitsara zay hanjary biby kely ao anaty kibiny ao ny sakafo hoaniny tamin'ny fijaliana ranomasiny olona reny. Zay zao ny olona expulsé président. Fantako nareo fa mijery ny zavatra izy, fantako nareo premier ministre fa mijery nareo ministre rehetra. Ary za eto de misaotra indroa ny ministre anaina, ministre de décentralisation. Isan'ny miaro ary mandray tanana ny vahoaka izy. Anao audience ministre anaina atsika. Fa roa zay ny olona ravaina tany nentiko tany aminy de raisiny. Raisiny tsisy atakana. Ery andola tapenaka de neo inona le raha Timothy Ambobonsotry efa nentiko tany hoantiko anareo. Ka zay ny fomba fiadiny zareo zara zanareo sisy misamboriny ray omena intimideny motigatrainy ray zany fanaovany azy raha hitanareo zao hitanareo gasy tsy fantako ny tompony trano fa za tsy maniraka heritreritra tratrany AVC ny tompony io niravaina ny tany de fa izy navidana trano vetivety io de zay koa nytiana hanaovana an'ity de fefena le olona de matory mamoro tatako izy de tsy mianatra ny zanany reto olona reto de tsy mianatra ny zanany io de tsy mihinan-kanina io de olona zay nitiavako anareo eto masio teateka le firaisakina anareo raha tsy teo zao nareo de ho aizy reo olona reo misy organisation ataotsika rehefa avy eo ampisakafoanana ny olona reto tsy jerena ny fianarany zanany sy ny tsisa fa kosa mba mangataka atsika amin'ny fitsarana tsara aloha le zavatra ady mbola mandeha ve de fa fefena le izy de roasina atao le olona anaovany expulsion mba matahory atsika n'Andriamanitra fa misy farany angeny zavatra rehetra misy farany tsy adala reo ray aman-dreny reo mijoro vavolombelona ary reo olona reo de isan'ny namanareo nifidy anareo nge reo fa tsy naniraka anareo handravany tany madinika hantodana trano za koa de isan'ny namanareo satria malagasy za tsy mpanotra an'izan'iza fa za tsy namanareo amizao na inenina vavahavoaka eo de za tsy miraisy kombakomba mpangalatra tanin'olona politika koa le izy politika de protection protégena ny olona ko zay le politika fiarovana ny voaka amin'ny taniny zay nge le dradradradraiko hoe ny lalàna hiarovana atsika amin'ny tanitsika nefa lany daty satria lalàna tampanjanatany efa tampanjanatany nge zany manakaiky zany petran'le olona reo amin'ny tany de ho aiza reo zany andrema atao filoha nareo ministre nareo premier ministre ho aiza zany le olona reo zay ny fantanina de mba miangavy anareo kiantso amin'ny chef district za rehefa avy eo izy ny solotany am-panjakana tonga hanadihady eto sao de atao hoe inona koa hidirako koa malagasy hidirako le izy anakandana de zany samborina anakandramana de hitanareo amizay le izy hoe inona milodaka eto fa matao koa zay mijoro vonona tsy voandroano ananaovako an'izao ary za tsy mila dera fa mety taranako no tratran'izao rehefa za maty de aleoko asiana balise le izy tsy ataon'izao tsony ny malagasy nisy le tany sabinamina tonga de mirodana sisisa fa andramo arodany moa andrano arodany ty fa hitondrako vahoaka
right up t-shirt nareo aratsika aloha izy tena mahery amity tanàna Madagasikara ty nareo mety mahery manko zavatra aby zahay malemy fa aza sokirina irotsaka an-dalambe za tsy resaka toeran'olona nirotsako an-dalambe fa fiarovana ny gasy ny tany sy ny zavatra sara ataonareo fantako fa tsy anao manao ny président fantatra fa tsy anao manao ny premier ministre fantatra fa tsy ministre rehetra ny manao an'io fa raha tsisy fandraisana bepetra dia mety nareo ihany ny ao ambadika ao zay le izy nareo koa arovana foana angety le manao rasy manday bepetra nareo andany satria hantsokony zay district irotsaka eto ka raha tsy tonga eto izy dia mety nareo président sy ny premier ministre sy ny ministre ambadika an'io rasinareo teto zay rasinareo aiza dia petraka amin'ny pedro eny fa tsy omby nay ny tunnel fa bela amin'ny olona petraka tsara amin'ny tokony misy azy izao kosa ry vahoaka rasy manana dossier nareo zao tsy miady so dia tsika ndray ny mpandrava dia siatso vonjeo isaka mandrava ndray miatso vonjeo zay tsy mety amiko hoe bisa lapangalaketsy izy ndray fa mba mérité analyse sy étude reto dossier reto kosa ry mpitondra fanjakana nareo amin'ny domaine-nao dia mbola tenenina foana hoe ny topo mbola ho tenenina foana ny mpitsara sasatrasana dia ho tenenina foana dia hosamborinareo koa zay rehefa miteny hoe tsy izy zao dia rehefa tsy izy dia tsy izy fa nuisier aza mena tsiny fa karamany azy fa karama maloto angamba raha tsy an'le olona le zavatra androasany azy eto fa tsy lovo amizay fa tsy mipetraka ao tsiny le olona dia petraka izy dia zay le izy tsy olava resaka fa raha fa tapaka ty direct ty dia antsony chef district zao dia mba iangavina izy mba tsy tenenana hoe riantso an'izy riantso azy fa tsy tokony ho tonga eto ny commune niantsonao PDS ianao olona tsara fanahy dia mba mitonga avy aty nareo maniraka olana ny délégué ny premier arrondissement tokony tonga eto mijery an'ity fa raha fa tsy hojerenareo ty dia anao ataonay amin'ny fomba fanaovany vahoaka azy fa aza prisinareo hanao zavatra sy tokony fanao ny olona fa tsy andevonareo ny gasy aza manao tsinitsinina olona salamin'io fa raha fa manam-pahefana atsika dia nihasoan'ny vahoaka no atao fa aza mpiharina amin'izany zavatra zany dia mbola miady any amin'ny kasasonareo zao dia manomboka atsika zany dia procédure ny ataovany angadako dia tsotra aza manao herisetra aza efa fantapantatra izy ny mpaniraka an'io e fa aza ataonareo aza manao herisetra atsika avelao ny lalàna ampikarina dia hanontaniana ry zareo reo misy marina ve ny lalàna eto dia mamerina fisaorana amin'ny vahoaka fa raha tatratsika sala amizao zany fiarovana ny le raha io dia tsy voa dia zay matoky anareo fitsarana raha misy fitsarana eto ambonin'ny tany dia nareo mpitsara ngeny faharoa manarakaraka an'Andriamanitra fa rehefa tsy hitsara araka ny fitsarana araka ny lalàna isika dia mangataka amin'ny Andriamanitra zay hitsaran'io dia fa oziny an'izay ambadika an'izay satria misy ray aman-dreny be io dia mangataka amin'ny razana zay hitsaranareo koa hitsara le dossier nefa ny razana tsika zay ho azy fa avy aminareo ny tany masina fa ity tany ampitomany anareo olona ty dia hitomany amin'io koa nareo sy ny taranakareo raha ohatra ka tsy hijery nyty zavatra ty ka zay makasiraka atsika rehefa avy eo tsika miatao ny saorana atsika tena amin'ny fotoana malakilaky ny fampiantsona misaotra anao misy tsy tononiko ny anarana sao dia gadrainy zalahy samborony zalahy koa izy